Vera, Vera. Mevia maro nareo a. Mevia maro fa manan-dresaky Black Nadia. Ela be raha ty nitanjahiko tam-poko ato fa borako androany. Mevia maro nareo. Misy resaka am-po tsy vaky havakin'i Black androany. Azafady e, midira azafady. Na ny avy atsimo na andrefana atsignana na aia tsy haiko eran'i Madagasikara na izao tontolo izao. Misy raha tiako resafy e. Laha diso aho torahinareo vato, laha tsy diso aho andao hi-debat hiresaka etoa. Midira nareo olo baka Toliara iaby iaby fa concerné Toliara vola toy androany. Misy raha mampalahelo an'i Black Nadia. Tsy haiko koa zay fandraisana anazy an. Miboaha malaky vava samy manana fa misy vaovao mafana. Mbola en forme tsara sao dia hisy teny hoe ah mamo Black Nadia na ohatr'izany. Non non non. Tsy mamo aho. Fa miara-miaraka amin'ny famille ato an-trano. Hay la filtre tseva mafy be loatsy oro ty. Tongava maro, tongava maro. Sambany Black Nadia hoa tsako e. Elaela tsy nanao en direct i Black Nadia. Tena elaela miandry anareo 800 aho an. Fa resaky match resaky amboariko eto ty. Kolo amboariko tse periko ty. Amboariko periko ty. Misy raha mampalahelo ahy, misy raha tsy tiako. Volaniko amizay androany fa ela zay, fa ela be. Misy clip atoroko anareo eh. Miboaha aby zanak'i Toliara iaby iaby ho asako e. Miboaha. Miboaha toa fa misy resaka eto koragna. Tsy miady fa mivola raha mazava, mivola mahinty. Vola mahity homen'i Black Nadia ty ka ho anao ze baka Toliara miboaha toa. Ka misitsisitsika e. Ka misitsisitsiko asako. Ndraso sady mitady filtre ihany aho. Zao, zao mba tsaratsara. Mandigny anareo zao, hatodiko amin'ny écran téléphone-ko ty hein. Dia jereonareo clip io hein. Fa ty hataoko débat io ary anisan'ny zavatra mampalahelo an'i Black Nadia. Jereo tsara hein. Mivoria nareo teraha, miavia vava samy manana, zanak'i Toliara aby aby midira. Alefako tse clip ty. Ataoko akaikin'ny écran nay azafady eh. Sandy. Idiranareo eh. Io no atao hoe ALG baka Toliara any. Idiranareo fa hiresaka aho. Zao. Zao. Tambambany fa hiresaka aho sady mandeha hira io. Voilà, voilà. Anteo soa clip io fa hily tsy débat toy e. Tsy haiko hoe na misy racisme à Madagascar eto na misy ino fa hanteo soa clip io e. Ho hitanareo. Io ny atao hoe ALG baka Toliara. Clip au top maneva trace urban, maneva trace vanilla. Fa ho avy resako toy androany. La mahita an'i Black Nadia LG amizao fotoana zao mitsangana nareo fa hivola tsika androany. Eka, nareo Toliara aby aby miboaha. Mandigny anareo mily aho e, fa apofako raha ty androany. Za tsy mahay resaky vonivony io. Voilà, trop les clips c'est au top. Hein? Tapitsy ireo vao miala eto zaho. Tapitsy. Bonsoir daholo, bonsoir, bonsoir, bonsoir. 700, 800, 900 za miresaka. Malaky nareo. Ay verako. Voilà. Aza asiana feo amizay fa ataovy ambany vidéo azafady. Ah, aza asiana feo le clip ah. Ah, velao andeha pampadiavy eo apodindreo foana. Bon. Bonsoir tsika rehetra rehetra. Re bonsoir. Apoliko ndraiky hein. Izaho Black Nadia olo mahay tsy mahay miantsara velatsihy fa miresaky mahity. Petrapetraka zahay la famille atokantranonay ato amizao harivariva zao an. Mana manalanala azy, miandry sakafo masaky, mijerijery clip. Mandeha ny sain'i Black Nadia. Isaorana ny Tompo aloha fa le Black Nadia mipetraka hatreto. Iza i Black Nadia? Olo baka Toliara, baka amin'ny faritsy Toliara, avy ao Fort Dauphin. Ary isaorana anareo, misy vojiro tokony ho maty. Ary isaorana, na ok zao. Ary isaorana anareo an, mbola mankafy anahy an, jusqu'amin'izao an, ka hatramin'izay. Fa ty resaky tiako hambara. Mitanila sa misy raciste Sa misy ino a Madagascar eto? Sa zahay baka Toliara ve no vendrana fa nareo baka am tany hafa avao ro mahay mozika? Mahatonga debako ty eto tompoko de zao. Mijery clip ny zandry reto aho ALG. Hainareo ALG zany? Olo baka Toliara zaza reo, misy dimy lahy zay. Hay papa miantso anah fa mba antsoinareo. Tapahako. Ino amizay raha mandalo? Mitovy am rythme n'olo iaby iaby boaka avaratsy rythme ny Haja reto a. Hein? Clip c'est au top vraiment au top mahazaka trace vanilla. Hein? Magnino hira ndray tatsimo raiky roa avao mandeha amizao vanilla zao. Miala tsigny fa zao direct ho aho e. Raiky roa avao mandeha amizany atao hoe trace vanilla zany. Baka avaratsy avao mandeha amizao trace vanilla zao. Indray mandeha mandalo miserana na indroa vao mba misy anay baka atimo. Tsy alahelo gnanay a, fa fagnontania mahitigna an'i Black Nadia hoe misy raciste ve? Tsoriko aminareo a, misy any atao hoe TL production à Toliara. TL production, maro mahay clip à Madagascar, fa zaza rezao tompoko ambarako anareo. Miala tsiny, maro nareo milaza mahay clip, Fa trop koa zaza zany. De mametra-panontaniana za hoe ino gn'antony? Moa ve tsika baka Toliara a Toliara tsy mifanoha sa misy raciste à Madagascar eto racisme? Mahazaka somaro zany zaza zany, mahazaka iaby iaby, tsy mety mipasy. De lazaina ve hoe tsy malaza izy? Non. Zaho Black Nadia aza mankafy azy. Ino raha teneninareo hoe ah fiteninareo baka Toliara tsy hainay. Nga hainareo fitenin'i Borna Boy? Hainareo nga fitenin'i Rema? Ankafizinareo. Nefa reto zandrinay reto an, reharehanay. Mitovy amin'ny rythme anareo zaza amizao mihirahira fahatany, mihira tia zaza reto. Tsy asandratrareo mihintsy. Hein? Nalefako clip igny teo an! Za tena chapeau! Mahay raha zaza reto. Ino gn'anton'izay? Zahay baka Toliara ve tsy mifanoha sa nareo ro malay anay? Apetraky ny question, mamalia tsika ze baka Toliara, raisonareo resaky ty. Zaho asako tsy mialy fa mivola mahidy. Raha diso gnahy de ampodio amiko. Marina gnahy bon. Tsy voatery ho marina fa touché kely aho mijery clip ndreto zaza reto. Mijery tegna trace vanilla zao lahy mba maro hira gasy ao la fatao raha baka Toliara tsy mandeha. Tsy mandeha. Vid hein? Videoko ty tsy ho fafako mihitsy satria za lafa miteny magnapofaky raha baka poko za tsy mavozo mamafa zany. Na manao akory sorako etoana be oroko etoana be molotsiko etoana manao akory tsy fafako videoko ty. Ho hitan'ny mpiray tanindrazana amiko hoe fa magnino. An? Ino gn'anton'izay? Maro ny mpihira avy atsimo tsy misy mijery. Zahay ve no tsy mifanohana? Nefa ty raha tiako ambaranareo, raha misy ny artiste manaja tena voalohany amin'ny réseaux sociaux na amin'ny eto Madagasikara akoatry ny afovoantany, zahay Toliara tompoko mbo mavozo manao raha fahatanitany. Sa le manaja tena ve no tsy malaza, sa tsy maharaky tendance aminareo mpakafy? A tsy maharaky tendance aminareo mpakafy? Lafa atao hiran'olo baka avaratsy regny la hoy nareo manao TikTok. Zaho aloha tsy de mpanao TikTok e, fa vavako toy e, tanjaho manomboka androany a, nanomboka tamin'ny Paipay Mariny Black Nadia nanao TikTok. Hanao aho manomboka androany satria azo lazaina hoe zokiny aho. Tonga saina be mihitsy aho hoe manino zay artiste baka Toliara vitsy io ro lahy. A? Tiahy ro diso. Tiahy ro diso zany. Olo manao fivolana Toliara e hanany mivola hoe zaho diso. Mijoro ho antsika zaho eto tiky. Tsy miady fa tsy eridraha lahy hoe nanino. Azonareo zay zavatra zay. Mety hoe zaho Black Nadia ve? Ah, tsy tohananao reo Black Nadia ka tsy malaza. Tohanantsika iaby iaby reo vo malaza. Satria olo sasany reo tsy mankatea ny raha ataontsika. Raha ataony ajary atoa le mitovy amin'ny andry tsy haiko Lima, tsy haiko ino. Ary mbo mahay mandilatsy na mipozy, mbo mahay mipozy. Clip au top, Trace Urban magneva clip-njaza reto. Fa tsisy mpanohana. Itsika samy tsika avao tsy mifanenty ry lahy. Tsika samy tsika. Tserijaha. Azo isara ratsantana tsika fa artiste Toliara mbe mametraky. Any avao raha zao, agny avao. Raiky roa telo efatsy. Zay zany raha zay ka. Tseritserijaha tegna. Tsy ataon'izao ka ah, mahay lela ka black. Zao black mandeha le mivola avao. Ary mivola avao matetiky. Mialà teo bokona. Mivola avao aho lafa misy raha tokony hovolaniko fa malahelo aho. Atao ry kifra zao mbakany. Le mitovy amy rythme ny aby aby reo lahy e. Fa lafa atao nareo Madagasikara ray manontolo lafa raha mahakasika anay Toliara tsy jerenareo. Tsy jerenareo ny raha mahakasika anay Toliara. Sa zay Toliara zéro? Tsy zéro zahay matoa Black Nadia mbo eto jusqu'amizao. Mila miharo raiky. Ie, mety ho marina zay. Tsy voatery zahay artiste no hifanohana fa inareo olo baka aminay ao tony va? Manino tsy ataonareo tiktok-ntsika io e? Magnino tsy poussenareo artiste-ntsika io e? Hein? Nagninagny fahatany nareo manao tiktok-n'olo. Gn'antsika tsy tohananareo. Azonareo zay? Ah, mirediredy Black e. Mety mirediredy aho eto fa zaho tsy mamo, zaho tsy magnino. Fa alefan'i Sandros zany clip eo de tserika aho. Mba mahay raha aho zaza reto. Bartalemek, big up ko ahy zaiko. Mahay clip nareo. Zahay aloha tsy de manao clip aminareo satria nareo lavitsy à Toliara any. Misy moment zay tsy te hi-déplace fa zao Black Nadia kosa aloha fa nanao clip tamin'i Barta tamin'ny confinement. Fa ta amizao tena hitako me mivoatra me mivoatra me mivoatra ny zavatra ataon'ireo zaza reo. Fa io le aletika andavaka ao avao zaza reo. Aletika andavaka ao avao zaza reo. Lafa atao ty raha baka Toliara, itsika samy Toliara avao mifagnambanimbany. Ataoko iny kepika, ataoko iny, nefa tian'olo pousser-nareo. Nareo mivola hoe, ah mira fahatanitany ale LG zao, mivolambola fahatany. Ka gnazy tianareo reny mivola ino? Mivola ino regny io? Hein? Mivola ino reny io? Tianareo io? Mitovy asan-jato gn'atsika. Zahay manko e, fa azo lazaina hoe antitra anatin'ny mozika ty. Fa tsy mode naisa sy mode henany io. Fa io ny rivotra misy amizao. Io ny tendance amizao ataon'ny zaza reto. Ka magnino gnan'olo tianareo? Lafa tao olo tsy haiko artiste baka avaratra la hipoky ty leara, hipoky. Nagnino nareo magnipoka an'io io discothèque io? Tsy hoe zaho tsy tian'ny olo avy avaratsy, tsy tian'ny olo avy atsimo andrefa, miala tsiny. Fa poseo gn'atsika, poseo gn'atsika, poseo gn'atsika. Zaho masaky mivola, ataovy atao clip LG zao. Le ataovy atao clip ndry Luma amindriano zao, miala tsiny aminareo mpanao clip, hivola hoe Black Nadia masakisaky, zaho miteny raha direct. Fa zaho masaky manangatagna fa clip ny Barta zao c'est au top. Mitovy amin'ny clip américain regny. Ha? Nareo Indica Talina regny milomay manao feat aminy. Tsy darea. Tsy darea. Tsy dareanareo. Tsy dareanareo satria ino ty antony? Nareo ro, tsika ro tsy midary antsika reo. Tsika ro tsy midary antsika reo. Fitenin-jaza nareo, fiteny baka avaratra zao na itianareo. I fiteny fiteny tanindrazanareo ty lazanareo tsy hainay ty raha volany LG. N'importe quoi. Mangataky feat avec Kakajo atao zany la misy fotoa. Zay tokony zao hoe azo isay ratsatana. Azo isay. Lafa tao TikTok tavaratry reo, miala tsiny fa ohatran'ny hoe tavaratry foana ny teneniko. Ny tavaratry mahay miray hina. Zay mampalaza androzy io rolahy. Fa tsy hoe Black Nadia manisy tavaratry eto. Fa ny tavaratry mahay miray hina, mahay miaina. Mahay mankafy la vie. Lafa tao TikTok tavaratry io malaky nareo. Lafa tao gnan'izay tsika reto tsy manao nareo. Raty fanahy tsika. Wendy Catalina nanao feat tamin'ny ALG. Matoa Wendy nanao feat tamin'ireo, mahay raha reo. Wendy zany anisany hoe artiste ampelasoa, c'est au top. Maharaky tendance, maharaky la mode. Matoa iny safidy an'izany ALG zany, hainy hoe misy zavatra tsara ao amin'ilay ALG. Fa tsika avao mamono ny antsika, tsika avao mamoriky tentsika. Fa mba mandiniha antsika Toliara. Mandiniha. Anteo moa artiste atsika ho aho e. Raiky roa telo efatsy laha misy. Fa ny tavara tsy mifankatia, mifanosika. Vao miposte raha longondrozy reo fa ingy rozy iaby iaby rolahy. Ingy rozy iaby iaby. Satria fa natao nanino ny gadra? Ny gadra amy ty tsy fitiava azy. Tsy fitiavandreo. Vao manomboka ho lasalasa de fa saboteva. Izay zany ny fandehany ka tsy ataoko lava ny resaky, tsy fafako osako videoko toy e. Sao de mihevitsy anareo hoe avozoa black, zaho tsy mavozo an'iza an'iza. Fa raha maro volana eto. Tena raha marina volana eto. Mitsangana antsika baka Toliara zay mahasaky miteny fa marina raha volaniko zay. Zay tsy mahasaky miteny koa bon, je m'en fous hein, fa zaho mamoaka raha avy am-poko. Maro. Ohatran'ny hoe ALG avao moa zany voatonoko fa tena maro. Ry Kifra. Io zao fitondreo hein, Amoindi Catalina. Io. Io zany tsy mahazaka somarôho zany io. Tsy mahazaka somarôho. Anteo ry mopkany. Vao niboaky ry mopkany. Feno eran'ny tanà Madagasikara to. Misy hirany Haja reto tena tiako e. Tena tiako. Tena hoe manao zavatra tsara ireo. Mitovy amin'ny Americain tianareo tsy hainareo fivolaniny andizanareo amin'ny discothèque regny. Zay. Fa lafa ny raha manomboka amintsika mbetoa manomboka amin'ny RN7 eto. Ehe, tsy jerena. Zéro. Zéro. Zahay raha mba Black Nadia eto mba mbo mipetrapetraky madinidiniky mbo mahatazona kely. Lafa antena mandeha amin'ny Toliara zao bokanareo. Boka. Ty. Tahisy azy ty. Manao izao ty. Nefa mba rehareha avao à 10% na tsy à 100%. Ka apetraka eto ny resaky, anjaranareo mandiniky fa tsy erijaha gia tena, tsy erijaha. Isaorana aloha hatreto i mipaipay mariny igny. Mba fa manao TikTok aby ny mipaipay mariny depuis nanaovan-dry Black Nadia. Maro be zahay no efa mivondrona anatin'ny paipay mariny de malaza i paipay mariny hatramin'izao. Ah, mipaipay mariny fa mipetraka aloha. De nanino sasan'ireo tsy jerea lahy e. Fa tohizo avao zaiko, tohizo anareo artiste jeune a Toliara, ka kivy nareo fa nareo tena manam-pahaiza. Sady mijery clip aho fa varia. Nareo manam-pahaiza zaiko. Fa mbo ho avy fotoa io e. Mitoloma nareo mitolona, Madagasikara ny antsika iaby. Fahaiza zao samby anagna. Samby anagna fahaiza. Ka manaiky tsika. Tena ka manaiky tsika. Zay, de courage an. De zay ny teny avy amiko. Zaho tsy tonga lafatsy fa mba zoky avao anatin'ny mozika. Ho antsika baka Toliara mandiniha tena tsika. Zay raha ambaran'i Black Nadia eto ka. Misaotra anao nanaraka ny videoko. Raha misy ny teny lositsy ialako tsiny fa avy am-po raha nivolaniko teto reny. Merci beaucoup hein. De bye bye hein. De bisous. Mouah. Posteko ty fa tsisy mifafa.